tiako apetraka sy ny hafatra tiana ampitaina aminareo androany dia tsotra sady fohy. Satria dia 70% ny mponina eto Madagasikara dia tanora avokoa. Midika izany fa manana ny maha izy azy ary tokony hanana mpanao fanatanjahantena manana ny maha izy azy ny firenena malagasy. Manana ny toerany sy ny adidiny ary ny andraikiny ny tanora tsirairay avy. Hita porofo izany ankehitriny ary azo tsapain-tanana. Fa ianareo manatrika itony kosa dia ianareo tanora ankehitriny, ianareo atleta manatrika itony dia hisotro tena ny firenena malagasy. Ianareo no afaka hanandratra avo ny sainam-pirenena malagasy, ny sainam-pirenena maitso fotsy mena. Ny zavatra azo lazaina dia rehefa mahazo medaly ianareo, rehefa miakatra ny saim-pirenena malagasy, rehefa redonina ny hiram-pirenena malagasy dia midoboka ny ambo-po sy ny fo hoe nandresy i Madagasikara. Ary izany ambo-po izany no tiako ampitaina aminareo ankehitriny satria inoako fa handresy sy hahazo medaly ianareo ary te hitepo hiaraka aminareo ny fonay sy ny foko rehefa hiakatra sy ho redonina ny hiram-pirenena malagasy any Seychelles. Fitondrana tetezamita sy ny tenany dia tsy hanao ambanin-javatra mihitsy ny tanora sy ny sehatry ny fanatanjahantena satria betsaka no tokony ho atao na dia betsaka aza ny ireo tetikasa efa naroso dia mbola betsaka ihany koa ny tsy maintsy atrehina hitsinjovana anareo mpanao fanatanjahantena. Noho izany dia mba tsy hiafiafianareo any an-tanin'olona ary indrindra mba hahafahanareo hifantoka bebe kokoa sy hiatrehanareo amin'ny saina tony ny fifaninanana rehetra izay ho atrehana dia hisy fanampiana manokana. Fanampiana manokana 500 ariary atolotra am-pitiavana ho anareo atleta rehetra sy ankanavaka ankoatra ny per diem sy ny fanampiana izay nomen'ny fitondram-panjakana. Misy argent de poche izany, misy ahafahana mitondrana souvenir ary tena hoe ilay fahefana mihitsy. Ny hafatra dia tsotra. Porofoy fa manana ny maha izy azy ny Malagasy. Ary izany foto-pisainana izany no entinareo miatrika ny lalao any Nosy. Ampahafantaran'izao tontolo izao fa ny Malagasy tsy mitsoak'ady, ny Malagasy kosa dia vonona hiatrik'ady ary ny Malagasy dia tsy maintsy mandresy. Tanora ny tenako ary vonona hifanome tanana ary vonona hanampy aminareo. Hitanareo angamba fa tao anatin'ny fotoana fohy, na dia nandalo olana ara-politika aza isika, dia betsaka ny tetikasa mba ho entina hampiroborobo ny fanatanjahantena eto Madagasikara. Anisan'izany ny fanaovana kianja manara-penitra, ny hanaovantsika piscine olympique, ny hanaovantsika palais de rugby, Ary indrindra indrindra vonona hanampy ny federasiona tsirairay avy izahay satria fantatray fa ny lazan'i Madagasikara dia afaka hoentina ihany koa sy apetraka ao anatin'izany fanatanjahantena izany. Koa ry tanora malagasy namana, mahereza, omeo izay tsara indrindra any aminareo, matoky anareo ny firenena, matoky anareo ny tenako, Ary fantatro sy tsapako fa hanondrotra ny voninahitra ny Madagasikara avo dia avo ianareo ary miandry izahay ny medaly volamena maro dia maro ho entinareo rehefa miverina any. Mino aho. amin'ny Jeux des Îles atao amin'ity taona ity.